Ah ry zalahy e. Ha, ry be volon-doha koa he. Sambana vo hitako koa toy. Zaho tsy mba mitsosa tsy noho Zaho tsy hitsosa. mitsosa fa misy raha tantaraniko aminao. Intia raha io mbena. Zaho tsy mila vandy. Nahoana? Ataovy resaky mahitsy. Tantaraniko. Alefa. Misy mpamarotsy hany masaky zay nivonjeko. Nantoneko i. Eh. Misy hanin'alika vao ho asako ty ato. Misy ho asany, ano hanin'alika io ho asako. Hanin'alika? Ino amizay sanao tena loza bakeo iny. Eh. Nantony any aho. Zany eh? Ho haninao eto vao sa handesinao hanin'alikanao ty. Ah, vinetavetany malinidiniky Inty amizay aho. raha tsy azony. Zaho amin'io vinantony. Satria anakampelany amatiko fe tsy hay zahay roe. Hany amizay ho mianakampelany Aky. Nambarako azy amizay. Kay ny resaky nataony lafa bakeo. Tay be. Ino ty resany mba volano amiko. Resaky nataony satria zany anako alika aminao ho asany. Anakampelany iny koa tsy ampy tao. Kay tsy ho gajany. Azy aminao. Ah, miala ho zay rasta. Miala. Iha no ho gajan'olo. Zaho koa tsy ho gaja. Mbo tsy tampitsy anie tantarako zao. Aia koa koa. Ok. Zaho fa namanimany fahikaihan'ny fiby zao fa tsy mety zao ty raha ataoko. Ah, Fa bakeo iny tambetambeziko. Iha hosako rafozako e. Hariako ananaony le iha amizay ho valiko. Falaoko poketsa hosako e. Ambosy matavinda fa ao marina soa. Narianao zany anakampelany iny bakeo iro ny valinao. Rozora la ny valinao. Anakampelany iny lasa sely. Ah. Manahaky zaho zao fa manana namaka. Nefa tiako Tina azy mahay feo anabavy iny. Fey, après fety aho vo mila azy. Manjary voatakla anie aho misikisiky fety malinidiniky manao io. Miala ho zay. Hita problème nao fety zao. Bosy matavinda ao misy raha mora. Misy ino? Misy lokomena ty ao Tina raha fa tia lokomena raha teo. Misy poketra iaby ino tsy ho hita ao. Tina, olo artiste. Mety tsy ho arako ty lamodiny. Any anie io. Tay be zao mbena. Nefa zao nila andika talina. Ilao koa bakao jalanjo avao melo mandrozy. Ka laha ilanao indi zao. Ha! Mba raha olo koa ity. Zay nanao double piste amin'ny fety ity. Raha nisy betsy sy nanao zay. Sa betsinao zao heriky. En plus que ça Tina olo manimanitsy. Tsy maintsy ila ranomanitsy izay. Aia ty ahitako. Noely andro tsy maintsy ila gâteau ny zomorofoko. Zao hahantoky re zao. Miala. Alô torako aminao any. Valio olo amin'ny tanà toy. Tsy hitako anay. Tsy hahantoky re zao aho. Valio here be ro. Tsy tafa zao mbena. Firy haiko zao. Zao fa Baltazara. Sady gâteau volaninao zao zao mahitako avao koa. Salama tompoko. Eh. Misy amy bosy matavinta ao. Amy bosy matavinta misy gâteau iaby. Andeso mbao henany io. Eka andesiko mbeo iha. Zao ngo mbena. Te olo tena tiako. Zao mikresy. Indika talina. Fe tsy tsapany raha zay. Tsapany moa io. Lafa hita ny vidéo toy. Ndanitsika fa mibosa any henany io fa hanily dokanitse aho fa hilako raha re zay. Laha vo ho azoko raha re zay tonga de omeako Tina. Hanily dokany. Asa iny tsy ho te ahy. Dao hilio moa. Tsy raha ela amboroboro ty. Eh. Amy cité sizaly eo. Andeso Anilany ka barasofany henany koa. io. Dao hilio amizay dokany Ka zao. hilio koa dokany zao. Ka ndao tsika. Ha ha. Ka ndao hararaotsika raha zay tsy ho lany. Eh. Bosy matavinta ny maro client. Tavela eo iha. Ino zany raha mampiriorio anao? Mba raha le tsy foinao client nao retoa io. Ha, zao andeha aloha koa tsasinao mbeo. Client rety moa ka takalonao tinaka. Zay lay tsasinao mbeo koa. Andeha aloha eo iha. Ia, mbeo ty Mia. Soa avao ty manambara anareo fa Tina tsy maintsy ho peziko fa zay nany koa ambosa ny kalo gâteau zay sa manakory Yo, be. misy kenany io hanany. Maro moa gâteau hitantsika ao, gâteau bûche de Noël. Ka misalasala nareo mandefa commande na mila gâteau baptême, gâteau mariage, gâteau anniversaire. Mbo tsy vita an'izay fa mbo mamarotsy ranomanitsy koa bosy matavinta. Ranomanitsy Dubaï authentique 48 heures mbo tsy miala fofony. En plus que ça, na misasa sikinao mbo tsy miala fofo mihitsy raha io. Mamarotsy lokomena koa i, lokomena deluxe, lokomena de transfert. Lokomena transfert io zany, na iaho mifanoroka amin'olo 5000 isaky, tsy miala ambavanao eny io. Mbo tsy vitan'izay fa mbo misy arrivage poketsa koa ty ao. Zay poketsa ilanao zany tsy maintsy misy surtout amin'ny Noël toy misy arrivage ty ao. Vangivangio ny toera fa tsy de lavitsy antsika Amborogona amin'ny cité Sizaly anilany Barasofa. Numéro azahoantsika azy 038 09 473 49 na mandefa MP amin'ny Soavita Shop na Bosy Matavinta direct. Tsy zao ro mavanty fa be taloha masina tanindrazana. Amen. Sa manakory be. Yo, yo. Pasindrozy io tsy ty tsy ty ho avao nama. Laia de ho afaky asoso.